Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy folo mey 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 11 mey 2025 amin'ny enina ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana handrivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, hanorana manomboka ny alina, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimeno, maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na ahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra manomboka ny hariva noho ny alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Anonjabe na ahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra ny alina noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanontsana Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, andrahona na hanorana tandrifin-drahona vitsy ny alina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona. Miovaova ny fitsokan-drivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho 30 kilometatra isan'ora kosa izany manakaiky ny tanjon'i Bobaomby. Ho tony adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja anodidina ny 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra.